Ka apetako avy ela fa tsy avy ela ty. Eo anzalahy zay. Eo aloha tsy Zany hoe za zany. Eh, tsy mihetsika. Nitsana be izy. Feno tsara fa izy tsy fenonareo tsara. Tsy mihetsika anao mikipy. Tsisy pointy io a. Tsisy pointy. Eto ty. Eto ty ny crème-ko. Sotry. Ty ianao eo. Eo. Ah, tsara mihitsy. Aseho ianao hoe ny endrikay aloha e. Ao a. Mba aseho ianao hoe ny endrikay e. Zao kosa e. Allo. Toko mba esorina kosa io raha mba esorina mba bisou kosa mba esorina izy. Tsay. My gosh. Mba esorina kosa izy mba. Azo esorina rehefa. Ah, tsy azo esorina raha tsy léché. Oh my gosh. Faut lécher. Faut lécher. Non, c'est Faut lécher, laisser. Faut lécher, laisser. Fa raha zany tsy mety. Zay lalana amin'ny fiainana zany e, debadeba foana. Dia sofivra tsy marina ve zany ny député? Hein? Tsy marina zany. Tsy marina ve zany? Inona tsy mamarina zany? Sofivra dia mijaly foana, ohatran'ny nataonao ny Anjo. Ah, mais c'est ça fijaliana, je veux bien souffrir. Zay le nijaly zany mba mangataka indray hoe mba hamely an'le leader e. Amin'ny manaraka. Fa saingy zao ny Zao a. Jereo tsara. Za ame. Lasa ny omeko ny anahy famaritan'ny leader. Raha ho anahy zany leader zany dia olona eo aloha Manetry tena, manetry tena. Lasa ny aloha e. Eo aloha mitarika an'le olona entiny fa tsy avy ato aoriana manakaravasy. Manaiky an'izany ve ianao? Marina zay ka. Raha manaiky an'izay ary amin'izao fotoana izao a, raha mianatra resaka orinasa dia le fiara tsisy le leader tena miara-miasa mafy amin'ny. Mianatra fitantanana ianao zao? Ha? Ahoana? Amin'ny fampianarana fitantanana za mihitsy nanaovana azy. Fa zao ny chance-ny sous-fifre fotsiny marina fa mijaly ohatran'ireto namako ireto fa ny chance-ny afaka mihinana Chantilly. Crème chantilly. Non, Hein? raha zao Hitanao hoe tsy fijaliana, je veux bien souffrir, hein, franchement. Oh my gosh, je suis trop belle avec la crème dessus. Ianao mi-insiste be mankaty fa ianao efa navotana. Ianao efa navotana. Zay le efa voan'le bady efa navotana mbola mi-insiste hiditra kizo. Hidikizo foana. Ka ndana. Zay. Mi-insiste hidikizo.